Paosipaosy madinika. Miandry olona maromaro Black Nadia. Black Nadia. Faly miarahaba antsika rehetra, tsy hampiandry ela anareo aho fa araka izao hitanareo izao a, zako aty amin'ny Tech Design amin'ny Supreme Center. Za moa zany dia anisan'ny cliente fidèle be rehefa manovanova mahakasika ny telephone-ko za na mombamomba an'inona za tompoko a, dia ato foana. Izy ity koa moa zany anay ihany koa e, mbola olona raika avao zahay a, raika avao zahay a, faradofay raika avao a, da mifanampinampy e, mifanampinampy egny zahay, ary Black Nadia moa zany hatramizay ka hatramizao afa-po foana foana ka voalohany taona misy cadeau be mihitsy ato ho anao a, ho anao zay tsy mahalala moa zany a, mety gaga ianao hoe Black Nadia mankaty foana matetika, oui bien sûr mbola la famille izy, fa na izany na tsy izany koa Black Nadia dia mifanampy amin'ny retraretra ka ho any anio zany a, mba hoe hanao en direct kely tsika Nadia dia tsy nisalasala zany satria ny fiainana moa zany ifanampiana foana. Raha misy zany ny olona tena hoe mpivarotra an'ireto zavatra reto, hafa mihitsy ity toerana anankiray ity. Misy zao ny olona efa miremarka mihitsy hoe Black Nadia makao amin'io toerana io foana, za makato foana mihitsy mihitsy aho. Dia misy tolotra goavam-be zany izay omen-dry zareo androany a, atolotray anareo dia hoe ho anao izay manao JP ho any anio a, dia livraison gratuit. Mandefa any amin'ny faritra ireo a, any manerana an'i Madagasikara na ianao any ivelany any ary mbola andefasan-dry zareo koa. Ka alefa amin'ny Black Nadia izy ity fa tsy hampiandry ela Black Nadia satria dia efa maro nareo ato a. Efa nitageko ve ilay nareo tao? Tsy adinoko ve? Mbola adinoko e? Ah, ty ilay téléphone raiky igny azafady. Afaka ataoko aty ka. Lasa vetivety ary. Coucou Nadia, coucou daholo, coucou daholo tsika rehetrarehetra. Rasa. Afaka ataoko aty ka. Midira malakilaky nareo, manja be madame. Merci beaucoup. Manja hono tsika e. Midira malakilaky, midira malakilaky fa tena ato daholo, hitanao ato ny osy rehetrarehetra fa amle luxe amle tsara nefa amin'ny prix an. Tsy ina moa zany, dia mitovy amin'ny sasany ihany. Za moa fa hainareo ihany hoe za tia zavatra tsara, tia zavatra classe, tia zavatra miavaka. Page-ndry zareo ndraso efa ity ity ananako ity kia amin'ny Tech Design io efa nataoko eo io, malakilaky nareo efa nataoko eo io a, de malakilaky nareo a, malakilaky. Bon, ho anao zay mitady hosina iPhone 17 amle a marque Green Lions, Green Lion, raha ohatra ianao ka mitady a, de misy ny ohatr'izao daholo ato a. Azafady kendry mba mamaly commentaire ny olona ato ah. Ie, azafady. Ie. Misy an'ny marque Green Lions ohatr'izao ah, ho anareo izay manana iPhone 17. Zao. Tsara be, raitra dia raitra. Dia ho anao izay manao GP zany ho any anio ah, dia livraison gratuit. Hozy izy ry zareo. Ohatr'inona moa zany ankiny amin'ity? Sa hoe any amin'ny MP fotsiny no miresaka? Ah? 70 000 ariary fotsiny ve? Ah oui, 75 000 ariary fotsiny iny. Ok, fa ataontsika 70 dollars androany, tonga dia dongidongiko eto fotsiny a. Tonga dia 75 io, fa tonga dia atao Black Nadia 70 000 ariary, tsy maninona na be dia ary haingana. Dia livraison gratuit. Malakilaky nareo, malakilaky nareo atao amin'ny Tech Design. Raha ohatra moa zany nareo hanantona hivantana aty a, dia atao amin'ny Supreme Center box firy moa izy teo? 606 no misy an'ity boutique anay tsara be ty, be da be. Raha ty ohatrany hoe mitady anao iPhone 13, fa ty lory ty zao ny lamody a, ty ny lamody a, iPhone 17 ny lamody, efa misy karazany be da be, 75 000 ariary, fa ataonay 70 000 ariary androany, tsy manena be de madama, sady mbola livraison koa gratuit, malakilaky. Black Nadia ihany io a, Black Nadia a, ty manao cadeau zay foana amin'ny fiainako e, ty manao cadeau zay foana amin'ny fiainako. De inona ndraiky ity? 120 000 ariary, 17 Pro Max. 17 Pro Max hein. Attends, 17 Pro Max hein. Pro Max ty inona marque an'ity? Marque Levelo. Levelo ty, 120 000 ariary a, ho anareo directeur na PDG na ministre, za manao livraison a any tainga Black zany, sangisangy Black Nadia, de sokafako kely ohatran'izao a, de ohatr'izao izy ny ato, 120 000 ariary, livraison gratuit, livraison gratuit any an'io. Koko daholo tsika rehetrarehetra zay manaraka anahy. Za zany am'izao fotoana zao a, ety Ankadifotsy. Raha tia hahita anahy anao, ety akaikikaiky ety, mivily malakilaky ianao atao amin'ity Supreme Center ty a, de atao amin'ny box d'essence izy am'izao fotoana zao. Marque Levelo ty. Mbola Levelo ihany reto a, Levelo a, fa io moa zany samy manana ny couleur tiany, tsy voatery hoe le orange foana koa nge akehitriny, ohatran'ny leo be an'le orange tsika, fa misy ohatrohatr'izao. Lay iPhone mihitsy ny tiako raha tsy hitrakao. Ah, tsy azoko neny, tsy azoko tiany atongavana amin'iny a, fa osy reto amin'ny pelatana Black Nadia reto. Ity toerana ty zany de ahitavanao an'ilay osy a, tena hoe tsara, hoe tsy fosika e, zay ngamba ny afaka teneniko a, tsy fosika ny ato amin-dry zareo. De sendra nandalo Black Nadia mba nisolo akanjon'ireo téléphoneko reo a, de hoy izy hoe andao ki mba hanao en direct, fa Black Nadia nge tsy mba maninona zany e, za rehefa iangaviana de manao foana ie, na charbon raha ny teny andrio Black a, mba publie io charbon ko io fa amidy, za ki manampy a, manampy foana satria fiainana ifanampiana. Ina ndraiky manaraka? Marque modèle spirale, marque Levelo. Modèle spirale hono, marque Levelo ay, misy an'izao spirale zao koa ay, tsara be kosa le spirale. Ohatriny ake amity 65 000 ariary misoratra eto, modèle spirale, 65 000 ariary a, de livraison gratuit any an'io a. Midiranao amin'ny page ny Tech Design, Tech Design efa nataoko eny ambony eny a, midirany amin'ny page ny zareo mivantana. Ho anao zay mahita any en direct ko zao, na any amin'ny faritra, livraison gratuit, malakilaky. Misy Misy MagSafe le spirale. Misy MagSafe le spirale, inona tsara izy ka? MagSafe spirale. Misy MagSafe ny spirale, ah oui, ohatr'izao misary zao zany e, io zany e, ohatr'izao, ohatrohatr'izao amin'ny zao, amin'ny sary zao, de araroty reto a, araroty reto a, ho anareo zay efa manana iPhone 17, fa le olona rehetra koa ke tsy voatery hanana iPhone 17, fa mba mianle mba misy kia, satria mety hoe tsy voatery hanana daholo ny tsirairay. Be dia be ny zavatra reto a, fa ndao présenteko anareo daholo. Manao promotion be ry zareo zao am'izao voalohany taona zao a, fa tena araroty, fa livraison gratuit a, ho anao zay mahita ny endriko am'izao, de alefasy fotsiny any message am zareo any hoe amin'ny en direct am Black Nadia, hoe le commande nay, voilà, tamin'ny en direct am Black Nadia hoe le commande nay, zay ny anaovana anazy. Tsara kia, tena tsara, za ke tia zavatra tsara, manana zavatra tsara amin'ny fiainana reto a, sady unique a, no mba. Bonjour dame de cœur, mba manao présent daholo ny vehivavy mba mividiana ny vadiny iPhone 17 ato, mba hanao werawera Pro Max aloha tsika azafady, mba sois fière, sois fière de toi ma chérie. Mba manao présent daholo zay na zay mividiana ny vadiny iPhone 17, na hoe mividiana ny volana e, mividiana ny volany, mba hoe mba fierté fotsiny, fa lafo manko izy reto, lafo izy reto, fa ny misy n'izy eto a tsy de lafo be kory izy a. Ato amin'ny Tech Design, ny toerana misy anay amin'izao fotoana izao de box 206 a, ato amin'ny 606 adafady, box 606 a, ato amin'ny Supreme Center. Sao de misy te ahitana tampoka, de mivilia fotsiny ki malakilaky a. Tokony mba nangataka koa zany zahay a, posegny zahay lerany anao nandalo ta 67 ie, za ndraiky tsy maninona e, za tena hoe tsy maninona zany a. Zareo a, raha za manao ny anniversaire ny i Black Nadia 15e anniversaire io a, tena hoe cadeau fotsiny ho an'ny organisateur, satria za ianao zany amin'ny fiainana mila mahatsapa hoe mila mahay mankasitraka hoe tian'Andriamanitra ianao, de misy fotoana zany ianao a mba manao cadeau kely amin'ny fiainanao. Za zao a tena hoe tsy tokony resaka eto, fa resaka iPhone ny eto a, resaka téléphone pub a, fa raha rotiko foana hoe ho anareo zay organisateur. Ampahefany prix ny Black Nadia ny prix zao, fa tsy atsasany akory ary fampahefany, satria efa voadina ataoko hoe amin'ny fotoana ankalazako ny faha-15 taona, satria tokony tany amin'ny 10 taona efa nanao an'izay, de mbola tsy nanana an'le fahafahana ahako. De ozy izy ah hoe ireny olona reny a, ny olona natoy izao ana a, de omeko prix be ry zareo. Bon, avelako mahakasika an'iny fa lasa ty tena be, fa aloha resaka momba an'ity ositsika reto. Misy ihany koa ny 16 Pro ho anao zay manana 16 Pro manjakely ianao. Merci Malala Soa présente, félicitations ma chérie. Anao zay manana iPhone 17, présente io, misy manao présente, de mba midira kely amin'ny en direct anareo amin'ny Tech Design, mba mametraka an'le anaran'le page amizay mba mitrandro zareo manao an'le JP, manao JP any nareo, fa tsy atao amin'ny Black Nadia, tsy atao amin'ny Black Nadia nareo manao JP, fa any amin'ny zareo. Présent ko Domoina, mankasitraka Domoina, je suis fière de Domoina, saotra ny Domoina. De reto Domoina misy osy tsara be ry ty ao atsika rehetrarehetra. Coucou Black Nadia, anao nga fa ianao nga nanamboatra nono? Za tsy manamboatra nono, fa le produit nay am'bla maro moa ny olona manaratsy an'io produit hoe le manabe dodo sy manabe anina sy ny tariny a. Raha nahita ny videoko maly nareo, tena nahazo forme be, lasa gitara, satria le milepina eto a, napiko an'le crème anay, de ty nonoko ty mampiasa an'le crème anay za. Fa bon, ny tsirairay tsy forcena, tsy forcena. Za Black Nadia koa tsy de hoe miasa loha be an'izany, fa raha teo be nono ndry, de midira amin'ny page ny Blindé Beauty, fa ao misy an'le secret sy manabe dodosy. Fa eto aloha tsisy resaka an'izany, fa osinay aloha ny resaka eto. Reto ny iPhone 16 a, ohatrina ny iPhone 16 tsika ho any anioky? 80 000 ariary e, tsara be daholo ry tia. Ox carbone iny tena tsara be. Inona? Ox carbone. Ox carbone, ox carbone, 80 000 ariary fotsiny, livraison gratuit malakilay. Belle ki tiako be ma star, merci beaucoup Manja Bendry, merci beaucoup anao le miantso anazy ao rehefa avy eo mamerina miantso anao azafady a. Manja Bendry, merci beaucoup Ricardo, livraison gratuit a. Raha ohatra ianao ka andeha ho aty ndrasy aloha, tenenako zavatra anankiray indray nareo, tenenako zavatra anankiray tsy fantany tompony ty, fa tsika ihany mahalala anazy. Raha ianao zany makaty amin'ny box a, de le 5000 ndriny a, tsy ho andry aty le frais de livraison, tonga avy ndry aty. Za hoe nahitany en direct en Black teo, fa mba miala fotsiny le frais de livraison koa, de meo an'le prix miala frais de livraison a. Aty Akady Fotsy a, box de 606 ny misy an'ity toerana ty. Tsara be mihitsy ny andry zareo a, ny entandry zareo reto zany. 80 000 ariary iPhone 16 a, livraison gratuit. 90 000 ariary. Ay, tsisy anina 80. Be 2015 be de 14. Fa manina hoa, tsara be ny osiny 14 sy 16 tamin'izany andro, nazoto be mihitsy zareo nanao an'ity a. Io forme comme ça. Ah, azafady aloha kia, mba meme kely koa zao kia. iPhone 16, wow, sisy ana 14 mihitsy zany tô manja be to. Pro Max ve tony zany? Pro 14 Max a, fa tsy Pro Max amanjany mamanay ty. Merci zalahy e. Osina iPhone X ma magse inona? MagSafe ve misy? Tsisy lano ny aky, tena voalany vao vetivety ny andry zareo atao ny malakilaky, fa za moa zany mba nandalo, de hoe aoka efa anao en direct atsika, fa midira nareo na mandalova ty nareo. 14 Pro Max, Andriamanitra, Golf ary ty moa zany ke tsy mety ambehivavy mihitsy ty Golf ty, tsy maintsy hoe lehilahy. Misy lehilahy tadidiko amity. 14 izy. 14. Sa iverenako foana le 17, sao de mba misy ataoko mandalo foana ty 14 ty, fa efa nilozan'ny toetrandro a. Fa raha ohatra nareo mba manana, raha misy manana moa zany nareo, jereo ty a, maneva be any ramose anareo ty. Misy osy Redmi 11 Pro ve hony? Tena tsisy ki manja be retsy amin'ny forme be Blindé, misaotra kia. Efa eo i produit amin'ny Blindé Beauty forme be anahy, fa sasany de mbola manaboka foana hoe ratsy io produit io. Tsara be hoa io, manabe zavatra io, manabe nono io, manabe dodosy io, manabe balita koa raha io indraindray zao a. 14 Pro Max a zao a. Infinix Smart 9 ve misy modèle tsara ao pour fille? Samsung cellphone aky misy chérie, de confirme tsara hoe inona tena ilaindry chérie. Tsara be anao zany, merci beaucoup, tsapako ny hatsarako. Isaorako ny Tompo. Mialatsiny fa za ty misangisangy. Prix an'le 11 13 Pro Max moa ohatrina moa izy teo? À 15 000 ariary. Oay, 15 000 ariary fotsiny. 13 Pro Max ondry ty, 15 000 ariary fotsiny a. Za ky vidy 10. Ah, tsy heno zany fa za koa tia raha de mba te hijery fotsiny ke. Jesosy, mampalahelo. Akiniko amin'ny Tompo izy. Misy osy GP 7 ve? Hein? 13 Pro Max misy ki, 15 000 ariary fotsiny. Ah, za ve ki de mbola ho livraison gratuit koa ve ki? Aleo ki mba 20 000 ariary ka. Fa ho anao a, raha ohatra ka mandalo ety Ankadifotsy a, ato amin'ny Supreme Center a, box 606, aiza hoe misy an'le andehanan'ny Black Nadia foana ato. Ny tiavako ny andry zareo zany a, miavaka kely, tena hoe am'le tsara foana. Eli Dodosy, coucou. Misy Samsung A75 ve ki, maman? Samsung A56 ve misy? Misy eky a, ohatrina kiny atsika? Aleo ki mba hitandry zareo a. Ha, aminareo tonga zany efa misy iPhone 17? Hein? Sur commande. De iza zany io tsy natany commande io ki? Oui. Ato ty misy iPhone 17 am'le mora be. A56, 1 700 000 ariary. Le asa osa. Osy. Osa ngeo. Téléphone an'le misy osy Redmi Note 14 Pro 4G ve? Ou stylé pour iPhone 15, s'il vous plaît. Tena misy tsara be zaki le iPhone 15. Midira anareo amin'ny page zareo a, ao amin'ny Tech Design. 908 MP. Fa anao zay tsy MP de tonga de atao vety JP de tonga de capturenay ve? iPhone 15 Pro ohatrinona? Lany ny iPhone 15 Pro nefa ny osy 6 osy 6. 55 000 ariary daholo. 55 000 ariary daholo. 55 000 ariary daholo a. Bonjour, misy Redmi Note 13 ze ony? Osy a, sa téléphone? Confirmez que le commande mba miorano aky za fa. Téléphone isa misy. Le osy nisy nanontany osy teo. Le iPhone 17 kosa ki maro manja kely ki, Madame Pita Pelasoa, merci. Osy iPhone 15 Pro azafady, misy am'le manja be kia. Merci, madame. Be dia be mitady osina iPhone Pro 15 ato a. Coucou Cédric, misy osina Redmi A05 ve? Kilowatt tsy haiko, miala tsiny fa tsy haiko reto. Osina Samsung A56 ony. Ie, misy 35 000 ariary. 35 000 ariary, chérie, livraison gratuit a. Midira ao amin'ny page zareo Tech Design a. Io napetraka ao ambony eo io a, page zareo a. Midira ao amin'ny zareo. Ohatr'izao, chérie a. Ohatr'izao le A56. 15 Pro fa mbola misy modèle. Le manja kely ony aky le gos reny. Reny. Misy tel S24 ve? Tsy manay tel aky zay. Ty ke le osy le nanontany indreo mety efa fantatry indrindra mba izy ty. Misy ty. De reto aky le manja be am'le iPhone. Ah. Nanina raiky itony tsy nataonareo an'le. Oh wow, jereo nge ky, jereo ky zao ky le iPhone 15 a. Jere. Voilà. Ohatrina 35? 55, oh, lasa mora be. 55 000 ariary, mbola livraison gratuit koa a. Ay. Manja be ky le, jereo nge le iPhone 15. Mba afaka jerena ve ilay 11 Pro 15 Pro Max? Reto, chérie a. Tena tsara be daholo aky e. Regarde. Re jereo. 55 000 ariary fotsiny, livraison gratuit a. Midiry ianao a. Ty Pro Max. Reto zany Max. Reto Max a. De aiza ny Pro? Reto amin'ny tanako rehetra reto. Ty Max. Ty Max ty amin'ilay iPhone 15 de ty Pro Max ohatrinona azafady? 55 000 ariary fotsiny. Tadidiko ty tamin'izany 95 000 ariary fa manao ina moa zany liquide stock zany zay ny tena marina zareo ato. Ny liquide stock zareo de reto. Ay, tsara be kia. Misy osina Poco ve hono? Tsy manana Poco zay. Bonjour, so manana Xiaomi 14 osy? X ah, misy gus ve le ah iPhone 12? Tsisy gus. Tsisy gus na iPhone 12. Ia. 10 Pro Max, 12 Pro reto aky manja kely aky le iPhone 15 e. Jere, 55 000 ariary fotsiny a, livraison gratuit. Jereo ky e. Wow, malakilaky nareo a, malakilaky fa manao any zay ato a, liquide stock a amity taom-baovao ty, fa apiditra entana vaovao indray a, de raha vaviko ato MP a. Maman, azafady. Ah, tsy miditra MP amy Black Nadia fa midiraka eo amin'ny anina amy page-ny zareo, azafady a. Tech Design io fa napetraka eo ambony io. Tokony misy manao Tech Design, tokony mba miditra kely ato amin'ny en direct koa. Tech Design, midira amy page, miditra eo amin'ny en direct anay. Malakilaky nareo fa livraison gratuit ho any anio a. Akoatran'ireny ve mbola misy modèle hafa 15 Pro Max hony ao? Fa misy be da be kia, misy be da be. De raha fa miala eto Black Nadia de midira JP amy Tech Design nareo manao JP. Misy osina Infinix Note 40 ve hony? Tsy manao marque an'ino hony zareo kia. Misy Motorola ve ki hony 5G ve? Tsy haiko. iPhone fotsiny andry zareo azy a, de ma De Samsung a. iPhone de Samsung. iPhone a, de Samsung, de Oppo, de Huawei a, de Redmi. Huawei ie. Memery zareo hoe Black Nadia ke olona ohatry zao. Misy a 04 ve? Tsisy akia. Bonjour, misy an'le 15 plus azafady? Misy 15 plus koa kia. Misy sosina réellement ary ny telefona ke be de be to ambony tany. Ny anahy fantatro a, de efa iPhone fotsiny a, de Samsung, c'est tout. Aike be de be. Ah, misy sosina Samsung AO 5S ve hony? 5S hony misy akia? Ohatriny aky 35 000 ariary fotsiny, livraison gratuit. Dépêchez vous vo miala eto de tsy gratuit livraison io a, fa zay ihany midongodongo livraison gratuit io. Mba jerena s'il vous plaît hony azafady. Coucou Black Nadia, coucou daholo akia. Miandro modèle hafa am'ilay iPhone 15 Pro ay. Le modèle hafa amin'ny iPhone 15 Pro, midira ake amin'ny page-ny zareo de jereo ki ao fa misy a, satria raha hiala eto a, de apetraka hoe ty en direct ako ty, de ao nareo no mijery. Sandy, Sandy, misy Samsung 04S avy eo hony? Coucou Black Nadia, manja be, merci beaucoup retsy a. Misy iPhone 17 Pro Max ave? Feno, tena feno 17 Pro Max. Feno 17 Pro Max loatra reo arina amin'ny Black Nadia reo. Misy tsara be mihitsy le osy, tena hoe tsara. Efa mbola modèle 17 Pro Max a. Afaka misy Reto mbola modèle 17 Pro Max tena feno loatra zany antaninareo zany. 17 Pro Max zany feno loatra mihitsy ny ato tompoko. Misy Oppo A 94 5G ve dia prix azafady? Lany ay moa, tsy manao an'izay marque zay fa iPhone sy Samsung foana ny ato. Fa raha ny osy indray a, de misy be da be. Misy osy Huawei ve azafady? P 40 5G be de be kiny zavatra ato a. Misy JBL ato. Miditra MP. Midiraky MP a, de anontany zay tianao. Mora loatra e, PS5 nareo ki to lasa mora be, 4 millions da oh zalahy, 2 millions 600 mille ariary PS5, malaky reto a. De Pro efa 4 millions d'ariary. Fa tsy mety efa Pro. Efa Pro, wow. Tena viky nareo hividy e, satria nge ty e, tadidiko aho tamin'izany vao nividy any Sandros, tena hoe liquidation be mihitsy. PS5 2 millions, oui, 2 millions 650 mille ariary fotsiny reto a. Tena malakilaky nareo, tena malakilaky nareo. PS5 ty zany a, de ny Pro a, 4 millions d'ariary fotsiny, oui, 2 millions 500 mille, 600 mille ariary, 2 millions 600 fotsiny ty. De le Pro 4 millions d'ariary fotsiny PS5. Mbola tena hoe mamanareo sy dadanareo haingana, satria any amin'ny hafa mbola lafo be. Misy Redmi ve hony A5? Osy ve le anotaninareo sa hoe telefona mihitsy? Ary misy osina iPhone 11 Pro Max ave hony? Efa lany aky fa tsy lamody aky. Tena aky vadinareo mba ho mba falifaly maty ny 14, fa raha falika maty ny 14 chéri e, misangisangy sao de hoe bedy indray a, sangisangy sao de hoe bedy indray. Fa tsika moa zany miezaky miakatra foana fa tsy hidina mihitsy amin'ny fiainana be noho ny rangahy ianao na dia mety andefasana an'le izy tsara andray raha tsy saina be reto nareo. Jesosy ô, ina moa ia? Ary le osy Oppo ve misy karazana? Ny Oppo koa de tena hoe misy ve? A 05 misy kay, misy karazana ekia misy. Midira nareo amin'ny pejy a, midira amin'ny pejy nareo amin'io Tech Design io. Tsy haiko na ato Tech Design amintsika amin'ny teny zao. Misy osa iPhone 12 mini ve? Ah, fa tsisy tsony, chérie a. Tsara be Black Nadia ato e. Merci, ma chérie. Tsy miditra amin'ny pageko nareo a, fa amin'ny page zareo. De miantantafa tsotra be le madama tompony ty. Afaka miantahanty nareo. Erisia tambazana tsara Black Nadia ato. Merci beaucoup. Ina ki? Guess ndray. Ty le Guess an'le 17 Pro Max. Izy io a mahagaga anahy fa rehefa le tsaratsara de ataon zareo tsara be daholo koa ny oson'ny oay 17 Pro Max daholo. 17 Pro de Pro Max. To be la fenêtre be ke. Ariary daholo ny Guess. Ah, tiky ny 17 Pro Max. Wow. Guess. Woo, ay e. Tena hoe wow reto. Zao ny 17 Pro Max tsy miditra MP amiko anareo a. Tsy atao aminah nareo miditra MP, azafady. Jereo. Jereo. Tsara be daholo, tena hoe tsara be daholo. Tsara be daholo. Le osy Real ino? Real, azafady. Inona ki zany? Realme. Everiko hoe mialm. Osy Realme, azafady, tsisy a. Ie. Tsisy retsy a. Hay. Ho anareo zay mitady osina 17 Pro Max. Wow, inona ki ty? Modelana 17 Pro Max Guess. Tony zany de mampitsiriritra be fotsiny. Jereo. Jesosy, tena hoe tsara. Tsara be. Se be da be mihitsy ny style ato amizareo an'le 17 Pro Max fa malakilaky. Aza tara. Manjaky nareo. Tsapako aky fa merci beaucoup. Ah, efa tsisy tsony 12. Efa hitako eto ka. Tsisy tsony 12. Mba amenareo misy écouteur koa nge ato e. Tsara be. Araroto zao fandalovako zao Tech Design. Ohatrinona ny iPhone 17 Pro Max? Midira MP, azafady a. Secret manko. Reny manko secret goavambe reny, vola be reny. Fa ny andry zareo a, par rapport ny any amin'ny hafa, mora be. Maka Karl indray. Hey, mamamy aky 17 Pro Max akao. 17 Pro. Tsy. Tiako be ky ty aty molay. Jereky a. Mo ineny toa ny soa voatsy. Soa. Atao love. Ay, lo ah, tsy love. Carly. Carl. Carly. Xiaomi 14, azafady indrindra. Misy zay hony osa telefone. Ny entana atony hoe presque lany a, fa zay misy ny teny amin'ny Black fa manao liquidation zay zao fa atonga entana. Bonjour Black Nadia, misy an'le tactile écran Huawei V19 ao. Tsy mana. Misy fozaorana koa atao aminay a. Za ke anaovanareo fozaorana roa misy zany azafady a. Amin'ny tsy Nokia. Nokia. Ohatrina moa ki reny? Aiza, ohatrina le farany mora ki? 50 000 ariary. 40. 40. Za ke anaovana roa am'le 40 hividy roa. Livraison gratuit. Tsy mba misy an'le Google Pixel ma ao? Ina moa ki? Tsisy aky zahay a. Za hividy foza. Marque Samsung sy Redmi dia iPhone ihany téléphone. Original. Malakilaky. Hitanareo izy zavatra io, mody jerenareo fa foza fa original. Ha? Tiako tenenanareo fa tsara manana touche ihany koa indraindray sao de hoe engitrengitra fotsiny. Misy écouteur. Ah, ndraiky tadidinareo ve ty? Tadidiko ty téléphone ty. Ty. Tena hoe ny fahazazako e. Ie, rasoa amin'ny Tech Design MP Fabiola. Ia, midira io zareo io a, io zareo a. Bonjour, misy batterie Samsung A54 ve, azafady? Tsy manao batterie ki zahay a. Zay zavatra rehetra hita masoko eo de teneko daholo fa ny iPhone, ny osina iPhone Pro Max 17 tena hoe misy tsara be. Tsara be daholo. De ina koa proposenareo anahy? Cache écran marque Levelo sy Green Lion. Cache écran marque Levelo. Green Lion. Green Lion, marque Levelo, Green Lion. Misy an'le Google Pixel tsisika, osina Xiaomi 14 hony. Xiaomi 14. Tsy manana. Tsy manana zay. Bonjour. Bon, aleo tonga de iverimberenako ny zavatra tena misy a. Le tena hoe osy a. Zay zao liquidenay grave amizao, livraison gratuit, fa tonga arrivage ry zareo ato. Misy an'le power bank 60 000. 60 000 milliampères. Ah. 50. 50 misy ato aminay a, tsy mifanalavitra aky zany. 60 000 ariary. 360 000 ariary fotsiny ve? Mora be, 360 000 ariary fotsiny aky le power bank laindriky, de livraison gratuit. Manao livraison zay any amin'ny faritra ou Honor a, Honor 20. Marque Honor inona kity? Osina tady. Osina pady am'le gialikany. Wow, zao osina iPad am'le gialigialy tsara be kia. Ay, mampite hiverinao mademoiselle be ty anankiray ty. Jerenareo ngeraky izy, nareo lycéenne manana iPad, zareo tena hoe tsara be kosa. Wow, tsara e. Ato aminareo moa zany misy iPad sa osy fotsiny? Lany le iPad e, lany. Manana cache écran zay de. Manana cache écran zareo de. Koa zay tia noir indray fa tsy loko. Noir indray ty ho anareo zay mba tia noir. Ohatrinona ki le loko menandrio fa tsara be? Any amin'ny tsisy dira mihitsy ty. Tsy tsara loko menako fa molotra no tsara be, molotra manao ananzy mampimena ireto olona mpakafiako reo. De misy osina iPhone 14 PM Pro Max ve? Oui, misy ka. Bonjour, misy osina iPhone 12 ve? Lany chéria. Misy osina MacBook Pro 2019 ve? Misy akia. Ohatrina ki? Ah, 65 fotsiny, 65 000 ariary fotsiny akia, mbola livraison koa gratuit. Zay zany ny amin'iny a, fa iala fa ity en direct ty tsy fafako a, de midira nareo en page a, de averin'ny Black Nadia ndray hoe raha mbola misy koa rangany tena hoe tsara ato ny tena tsara, satria za Black Nadia a, de mitaona anareo fora hiditra amin'ny zavatra tsara. De midira anareo amin'ny page a, de avelako eto ny en direct, livraison gratuit, fa rehefa manao JP de hoe JP en direct Black Nadia hoe ino toniky Oppo Osmo comique ane za e. Misy an'le Osmo Pocket, Osmo a, misy an'izao ato. Afaka jerena ve ilay osy MacBook Pro 2019? Aiza ki zany? Ok, d'accord ary. Misy osina Oppo A73 ve ony? Io. Misy cache écran Redmi Note 14 Pro ve ony? Misy tompoko, misy Yasmine. Zahay koa zay. Misy tompoko, tena hoe misy ô, misy loatra ô. Ohatran'ity ilay izy a, dia misy couleur. Ohatran'ity le izy a, de misy couleur a, misy couleur a, misy couleur amin'ity a, 65 000 ariary a, livraison gratuit a, na mifaritra ny eto Antananarivo, malakilaky anareo. Malakilaky chéri a. Bon, 11 pile zao a, efa nomeko adiny ray be teo nareo a, hiala a, fa ty en direct aty de mijanona ato a, de apetrako eto ny contact sy mombamomba ny Tech Design, malakilaky fa ho any an'io zany rehetrarehetra. Misaotra nanaraka anahy, nareo tsy aza koa tsy ianareo.